Mikasika ny vokatsy tonga volana indray resahantsika, izany hoe teraka tsy tonga volana, izany hoe niteraka mbela eo amin'ny fotoana tokony haterahany izany. Dia tsy tonga volana izany moa maro no mahatonga an'izany, mety hoe vizaka be ilay reniny ohatra, reraka be izy dia miteraka mialoha ny zaza. Indraindray koa io vozon'ny tranon-jaza na école io an, tsy mahatazona zaza izy io indraindray, vokatry ny fanalan-jaza matetitetika ohatra, sokirina foana farany tsy mikatona intsony fa misokatra dia tsy mahatazona zaza. Mety indraindray koa mety misy koa fiakaran'ny tosi-drà amin'ireny izay mety manimba ny zaza an-kibo na miteraka fahafahan-jaza ohatra. Dia maro be zany ny antony mahatonga an'izay fahafahan-jaza izay, izay fahaterahana tsy tonga volana izay. Fa raha amin'iny izy raha diso kely lanja loatra ilay zaza amin'iny an, dia tsy maintsy mila couveuse ny zaza satria ilay zaza kely lanja zany an, sady sarotika antsika an, ilay tsy afaka minono an, mora voan'ny otrikaretina, indraindray lasa. Rehefa mangatsiaka izy dia tsy avy miaina, mbola tsy matanjaka zany ny taovam-pisefoany zany hiainana, dia zay no ilana izay couveuse zay, raha hita hoe tsy ampy lanja na tsy tonga volana be ny hiteraka tsy tonga volana.